Matetiky za teto nivolagno taminareo hoe reto membre agnatin'ny fitondragna misy zo andesin'ny président Michael, matetiky za teto nivolagna hoe maro amindreo hoe MMF, izy novolagnin'i zoky lahy JB teo hoe matoky master fantatra. Kanefa ndreo magnamia gâteau misy fatsiky vahoaka. Io matetiky miala tsiny monsieur le président, mes respects mon colonel, zahay vahoaka miaraka aminao, zahay vahoaka nanohagna anao, zahay vahoaka nagnapetraka anao eo, tandremo. Le gâteau misy fatsiky mbola ao. Monsieur le président Michael. Tsy reo jiaby 32 dents ao mitia anao. Fa matoa nisy ranomoaly regny tao amin'ny ministère ny intérieur mampipetraka fagnontaniagna hoe inavitable sa incroyable? Mot aroe io apetrako amintsika jiaby hoe inavitable sa incroyable? Fôtony nagnino? Ndre maro tantara nandalo teto amin'ny firenena tagnatin'ny 66 ans, bientôt am mois de juin tsika mankalaza le 66 ans, grave raha nandalo ny omaly igny, grave, grave, tegna grave. Ary ny omaly za fa nivolagna taminareo hoe hiambigny atsika, hitandregny atsika, hizaha atsika hoe ino action réaction ataon'ny gouvernement. Haiko ary tsapako fitiavan'ny président Michael antsika vahoaka 33 tapitrisa zay ny mankatia azy, izy tsy andeha hamorika antsika, izy tsy andeha hagname antsika vatomay. Fa teto za nivolagna taminareo, teto zandry Joachim, zandry Fabra, Ndraoma, Ranabavy ary faralahinay Luc Hervé nivolagna hoe Mbola misy tsy manjary eo. Tsy niherigny herignandro, tsy niherigny fanjava, tsy niherigny taogno, voalaiza akeo izy iny tsy mikoafy. Ny nahagaga ty, tagny amy septième ciel. Nirehitry. Io septième ciel amin'ny patte d'éléphant io, amin'ny ministère ny intérieur io, au estomac, cœur, avokavoko, le foie jiaby ny raharaha malagasy, ny raharahan'i Madagasikara. Zany hoe. Tao amin'ny septième étage io ny DGI na ny Direction Générale de l'Intérieur. Zany hoe papier-mpanjakana jiaby ao. Apetrakako fanontaniana amintsika jiaby, samby mandinika, samby mamakafaka. ary mamaly amin'ny fahaizanareo izy. Satria reto boka fa nivolagna ny omaly hoe fa misokatra ny fagnadihadiagna fa mahazatra antsika zegny le petit canard. Fa ny fagnadihadiagna misokatra ty ny omaly raha io koa ny rety. Ry zalahy t'Antananarivo fa nikaiky za zoky be! May intérieur! Zany fa maty volany hoe he! May! Asa la! Intérieur eky may! Ya! Mirehitry môtro! Ataova direct caméra-nareo mizaha baka eto. Nataondreo direct caméra-ndreo volaniko non c'est pas possible. Incroyable. Za nagnano live teto omaly e, za sady nikoragna aminareo, za mizaha reo manafo magnano direct baka ary Anosy ary mi filmer raha io amy septième etage mais non m'attend. Baka nagnano levo za nangala hono ata 600 zany za video nalefandreo ngiahy. Fa izy boka teo tsy tapitapiko zay, même pas 10, 15, 5, 10 minutes donc nirietany raha io. Eto le kabary tiako valianareo, fôtony zay teto zay fa nivolagna indrindra fa za Ndraoma zandriko Joakim hoe apitra état fédéral. Nino raha nisy ny hitanay document ny convention tsadita samby namaky zay kôry publiena aloha, lancé, publié, ny publienay raha igny tagny atsika jiaby nahita convention igny tsadita juillet 2013. De atsika raha tagnatiny tao maro ary teto za matetiky nivolagna taminareo talohany reo nandrongana Rajoel, talohany atsika nandronga forongony Rajoel, hoe rô fa nivolaniko taminareo teto tamizegny hoe fa nivory rô fa nagna cerveau maloto jerinazy ingay Ratsirahonana Norbert Lala, fa rô jiaby tagnatin'ny Club 48 io tamy tragno Norbert Lala Ratsirahonana tagny tamizegny namory tsikompaka, nilanja zomaty, nilanja réchaud jiaby rô nandoky raha io. Ary za tamizay fa nivolagna taminareo naboakako teto plan ndreo tamizay agny, za ava mandehandeha agny levonaka nikoragna raha zegny hoe hagnano raha tsy manjary zalahy reto e, parce que tsika nitsanga hitaky le état fédéral, hitaky le hoe décentralisation, budget provinciaux io baka tsy honestomandreo raha io, fôtony tsisy andeha hangalarandreo baka. Ça fait mandevy estomac-ndreo, cerveau-ndreo trouble maregny raha io ampodinay eto isan'andro. Zahava raha publier-nay igny, misoratra agny hoe deux quarts miaregna vola mpanjakana Antananarivo. Deux tiers azafady, deux tiers. Un tiers amitsika province, mais non, mais attends, nefa ny atsika province ny mampiditry vola plus que Tananarivo, fa mahino atsika amegna un tiers, mahino reo mangala deux tiers? Agnatin'ny publication igny raha zegny, agnatin'ny raha nalokindreo ary agnarandreo jiaby agnatin'izegny, afa-tsin'izay efa lasa ho razana. Iboaka raha ty aho za tamizegny ho avy raha ty e, ary teto zany volagna hoe ino ny mampilingilingy inga Ravalomanana mila hagnano 60 jours de fifidianana, satria hagnano halabato voalohany ary izy fa mila hagnano propagandy izy araiky. Nambarako anareo teto raha zegny ary mipodiky niany volagna anakahy zegny, parce que izy tia anjakanjaka izy araiky. So ihany isaorako, isaorantsika jiaby, isaora ny vahoaka jiaby mahatsapa hoe fa magnano président Michael. Izy koa mizaza nateraka anie, miala tsiny mon président fa naka resaka koragna, koa zaza nateraka anie fitondragna andesin'i Michael en tant qu'izy président vao 3 mois zegny anie vao mianatra hipetraky, mbe izy apetraky anao izy mbola asiagna hondagna gauche à droite, nefa ny raha vitany fa be, ny raha ataony fa mibaribary fa hagnano izy ary tsy voadoko loha, tsisy olo ahavita agnodiny lohanany, tsy hitandreo hevitra atao. Tsokorindreo raha jiaby à gauche à droite baka hoe ankaratsiagna président Michael. Za magnambara anareo vahoaka malagasy. Rô io hypocrite-n'olo magnasana ah zay de manohagna ty fitondragna ty, ce sont des hypocrites, fermez vos gueules. Fa zay kazandafoasanareo jabady. Zay aloha de manohagna ty fitondragna ty, manohagna fitondragna nareo ino raha nataonareo? Mankatelo fitondragna nareo io raha ataonareo. Ino ma le fitondragna tianareo atao? Androngana, androbaka, andrava. Fôtony nareo zatra toetry ratsinareo mandrava mandrobaka io. Misy volana zay amin'ny Ankaragna agny ray aman-dreny Marc Ravalomanana. Ialako tsiny aminao na hoe ancien président ary anao azoko volagnina. Koa tsy mety raha anao ataonao droit ny vahoaka hoe oh président Ravalomanana ô tsy aminazy raha ataonao. Misy volagna zay aminay Ankaragna agny magnano hoe anao olobe natao tata koa tsy aminazy. Mipetraha. Anao olobe natao tata koa fa tsy aminazy mipetraha. Ambilà jeune. Anao ne teo nagnano e. Anao ne teo nandrongana fanjakana e. Anao ne teo nagnakorontagna e. Tsy ny hoe ke ah anao nampanonga taux de croissance sept tsy haiko virgule firy. Est ce que niadagna vahoaka zay ne question apetrako. Niadagna vahoaka. Navy tam vahoaka le volagnanao hoe hahazo 4L jiaby isaka tokantragno. Tsy contraire nandeha am scoubidou an, nandeha am kiraro agnarany aminay hoe adin'amboa maty. Zay boka agnaran'ny kiraro igny aminay agny. Kiraro éponge ozy tsaiky madiniky. Dinamboa maty baka agnaran'ny kiraro igny aminay agny. Miaraka izy tapaka nefa zay raha volagnintsika avaratra agny magnano scoubidou igny. Tapaka zay ah dinamboa maty tapaka koa ah tsakaraka fil de fer atao io. Fa anareo nanomboka 2002 volaniko ataoko 23 ans midriky 24 ans. Roulenareo teo kabary jiaby. Niany atsika coulé au fond de l'océan. Mirana Titanic. Atsika teto ny volaniko nomoaly zany volagna zigny. Magnano dokitra anie ry zalahy reto e. Ambaranareo adignanay tantara. 72 ny roanareo lapan-tanàna. 80 non 72 hoe 78 nagnaratsy fataonareo tagny mois d'avril tatsimo tagny ta Toliara. Ho an'izay nagnano izy. 82 taminay Tambaribe. 91 firy ny maty. Mandrak'ity ny androany namono olona nandeha la guerre olo regny tsisy olo mitory amy tribunaly. Navy 2002 nino raha nataonareo. Naripaka anareo ny économie malagasy. Donc 2009 tsy volagniny. Isaka anareo handeha angala fitondragna mamono olo mamotika économie. Zegny ve mitia vahoaka? Zegny ve mitia tanindrazana? Ny famotegna économie, ny famotegna vahoaka, ny famonoagna vahoaka ary indrindra indrindra ny fagnabadoagna vahoaka. Apetrako aminareo araiky araiky, anareo mivolagna mitia tanindrazagna, anareo mivolagna toko tsy haiko tim, tsy haiko HVM, tsy haiko tgv, tsy haiko nino, tsy haiko nino. Koa arakaraka ny nombre ny antoko politique misy Madagascar eo, anareo nisy jery am kabesonareo nitambatra ke hoe aleo marigna atsika zalah agnapetraka le etat federal. Agnapetraka le décentralisation, budget provinciaux atsika ohatry zay fa lavitry, fa lavitry, fa nareo magnano fitiavantegna hypocrite. Ambaranareo dignane namonoanareo raha tsy mandrava afaka 3 andro ankalaza zegny 11 février 1975. Ambaranareo adignane ny famonoanareo olobenay, ray aman-dreninay, reharehanay tamy faritra avaratra, tompoko lasy bongy mandre-piadanana izy. Ny fijaliana, ny tsy nagnajanareo ray aman-dreny benay avy amy faritra atsimo, Monjajaony mandria-piadanana, ambaranareo adignanay, ambaranareo adignanay mandria-piadanana izy. Tsy nambelanareo izy nitondra jusqu'à ny farany nareo boko nagnarana ataonareo professeur Albert Zafy. Ny ananareo ndeha agnabato zay. Na de niroanareo ary ny maison d'archive, na de nipotehanareo ary ny TVM sy ny RNM, unité centrale nay misy izy ty, tsy adino, tantara, daty, fanjava, herignandra, andra nandalo ta Madagasikara. Pody za amle intérieur, mahagaga ry zalahy sasany zay. Raha iny koa ane mirefy septième ciel, aleo ataoko septième ciel ny ministre ny intérieur, ministère ny intérieur, DGI, direction générale de l'intérieur, baka agnabo igny amy septième étage igny. Nisy mpagnano gazety navy tary 5-10 minutes après. Za koa diso, aleo témoignage ty tandrignasantsika. Nagnato, nagnontany ny PGPM ambany amin'ny intérieur eo, de ny police pirenena amy brigade eo, le mpagnano gazety hoe namaly rô hoe misy olo efitra agnabo agny. Tandrignesantsika raha zay boka eo, tsy ataonareo mavandy koa zaho. Mpagnano gazety nagnontany reo tamy polisy tambany teo amin'ny intérieur: ah, misy olo efitra agnabo agny. Fa ino moa dia ny olo efitra agnabo agny andra samedi? Apetrako aminareo mpitondra fitondragna ny fagnontaniagna: ino dia ny olo efatra reo nanonga agnabo agny andra samedi, tsisy bureau mibiagna? Azovy reo olo efatra io? Miambigny fagnadihadiagna zay, tsy zaho mpagnano gazety nagnontany ny BGPN amin'ny intérieur, ny BGPN namaly hoe misy olo efatra agnabo agny. Aloha tandrignasantsika, ampodiko intelo témoignage journaliste ity nagnano interview tary, ampodiko intelo ary tiako ampitandrignesanareo ministre ny intérieur, ministre ny fanjakagna, hoe mariny sa vandy? Koa vandy, nagnino le mpagnano gazety nivolagna nagnontany polisy tambany tao? Koa mariny, azovy le olo efatra tagnabo tagny, nefa tafara nareo mivolagna fa hoe ah, polisy araiky tagnabo tagny? Aloha iarahantsika mitandregny. Hélas, faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao. Somary miditra mivantana kely moa ny mpanao gazety ny OJT amin'iny iny ny vaovao izay nanaitra aloha. Ora tsora moa izany, mbola minitra vitsivitsy izay, raha atao hoe farany betsaka teo eo amin'ny 12 minitra teo eo. Ety amin'ny Parc des Nations ety Anosy no misy antsika amin'izao fotoana izao. Tazantsika amin'izao fa misy fahamaizana ity trano eto amin'ny Parc des Nations ity, eo amin'ny rihana fahafito no niaingan'ny afo ao anatin'izao minitra izay. Efa miakatra mankany amin'ny rihana fahavalo izay. Afo izay aloha raha ny fahitantsika azy ety an-toerana ety. Mbola misy ny olona izay taraiky any amin'ny farany ambony any amin'izao fotoana izao raha ny loharanom-baovao teo avy amin'ny DGPN, Polisim-pirenena moa izany dia hoe fantatra aloha fa eo eo amin'ny anankiefatra eo aloha izany ny olona mbola any ambony any tsy mbola tafidina amin'izao fotoana izao. Tonga ara-potoana kosa anefa ny mpamonjy voina fa ao anatin'izay rehetra izay moa manano sarotra satria any amin'ny rihana fahafito no misy an'ilay ataontsika hoe firehetana, eo ihany koa ny mpamonjy voina izay tonga ara-potoana, misy ny camion miisa anankitelo moa izany izay efa tonga ety an-toerana. Sécurisé tanteraka aloha izany ity faritra ity amin'izao fotoana izao, efa tsy misy fiara mifamezivezy intsony aloha vao manomboka. Araiky zay e! Hoe misy eo amin'ny efatra eo izy raha nanontany BGPN zahay fa olona any ambony any. Tandrinesantsika faindroeny. Tandrinesa tsara renareo feon'ny pompier regny moteur jiaby regny. Elas, faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao. Somary miditra mivantana kely moa ny mpanao gazety ny ny vaovao izay nanaitra aloha. Ora tsotra moa izany mbola minitra vitsivitsy izay raha teo farany betsaka teo eo amin'ny 15 minitra teo eo. Ety amin'ny Parc des Nations ety Anosy no misy antsika amin'izao fotoana izao. Tazantsika amin'izao fa Misy fahamaizana ity trano eto amin'ny Parc des Nations ity, eo amin'ny rihana fahafito no niaingan'ny afo ao anatin'izao rehetra izao. Efa miakatra mankany amin'ny rihana fahavalo izay afo izay aloha raha ny fahitantsika azy ety an-toerana ety. Mbola misy ny olona izay taraiky any amin'ny farany ambony any amin'izao fotoana izao raha ny loharanom-baovao teo avy amin'ny DGPN, Polisim-pirenena moa izany dia hoe fantatra aloha fa eo eo amin'ny anankiefatra eo aloha izany ny olona mbola any ambony any tsy mbola tafidina amin'izao fotoana izao. Tonga ara-potoana kosa anefa ny mpamonjy voina fa ao anatin'izay rehetra izay moa manano sarotra satria any amin'ny rihana fahafito no misy an'ilay ataontsika hoe firehetana, eo ihany koa ny mpamonjy voina izay tonga ara-potoana, misy ny camion miisa anankitelo moa izany izay efa tonga ety an-toerana. Sécurisé tanteraka aloha izany ity faritra ity amin'izao fotoana izao, efa tsy misy fiara mifamezivezy intsony aloha vao manomboka. Araka ny loharanom-baovao azonay tamin'ny BGPN teo, eo amin'ny efatra eo olona mbola any amboniny any. Farany. Elas, faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao. Somary miditra mivantana kely moa ny mpanao gazety ny OJT amin'ity tontolo andro ity noho ny vaovao izay nanaitra aloha. Ora tsotra moa izany mbola minitra vitsivitsy izay raha teo farany betsaka teo eo amin'ny 15 minitra teo eo. Ety amin'ny Parc des Nations ety Anosy no misy antsika amin'izao fotoana izao. Tazantsika amin'izao fa misy fahamaizana ity trano eto amin'ny Parc des Nations ity, eo amin'ny rihana fahafito no niaingan'ny afo ao anatin'izao rehetra izao. Efa miakatra mankany amin'ny rihana fahavalo izay afo izay aloha raha ny fahitantsika azy ety an-toerana ety. Mbola misy ny olona izay taraiky any amin'ny farany ambony any amin'izao fotoana izao raha ny loharanom-baovao teo avy amin'ny DGPN, Polisim-pirenena moa izany dia hoe fantatra aloha fa eo eo amin'ny anankiefatra eo aloha izany ny olona mbola any ambony any tsy mbola tafidina amin'izao fotoana izao. Tonga ara-potoana kosa anefa ny mpamonjy voina fa ao anatin'izay rehetra izay moa manano sarotra satria any amin'ny rihana fahafito no misy an'ilay ataontsika hoe firehetana, eo ihany koa ny mpamonjy voina izay tonga ara-potoana, misy ny camion miisa anankitelo moa izany izay efa tonga ety an-toerana. Sécurisé tanteraka aloha izany ity faritra ity amin'izao fotoana izao, efa tsy misy fiara mifamezivezy intsony aloha vao manomboka. Regnintsika jiaby zegny raha ny loharanom-baovao izy izy le mpagnano gazety nanontany BGPN teo am patte d'éléphant ozy izy de hoe eo eo efatra eo ozy izy ny olona mbola any ambony be any. Fa iza le olona? Manao inona any le olona? Iza no naniraka le olona? Ary aiza le olona? Nefa ny antsika koa nitandregny amizay ministre ny interieur, za tsisy olo accuseko eto fa ny raha marigny aleo rem-bahoaka fa aza kodokodokinareo koragna. Za tsy magnaratsy mpagnano gazety parce que za mpagnano gazety. Tiako mpagnano gazety karaha igny magnaboaka raha marigny. Fa magnino le marigny tsy ambaranareo zalah? Ny BGPN anie nagnambara hoe loharanom-baovao dia misy eo efatra io olo any ambony amin'ny rihana e! Iza daholo reo olo efatra reo? Manao ino ao reo olo reo? Biraom-panjakana io, biraom-bahoaka io, io tsisy ataonareo. Leran'izay mangataka service aminareo proximité hoe mba asiava permanence aho fa samedi na andra fety non tsy jerenareo. Ny any ramay nareo misaody panigny. Azafady e! Azafady! An! Aleo anie tandringesantsika volana minisitry ny interieur e! Fa nipoka be le volana ny DGPN novolagnin-dreo tamin'ny mpagnano gazety, fa nipoka be le ny ambaran'ny minisitry ny interieur. Aiza ara ny marina? Aia ny marina? Azovy ny mavandy? Tandrignesantsika kabarin'ny minisitry ny interieur. Androany moa andro ny tena marina andro hoe tsy fiasana fa ohatran'ny tsisy ny asa atao satria ny polisy aty ambany izany no nahatsikaritra an'ilay entona, ilay fofona sy ilay entona no nandeha niakatra tany dia nanokatra an'ilay efitra moa ry zareo efa ilay afo miredareda be izany no tao dia tsisy Efitra. Tao amin'ny rihana faha. Tao amin'ny rihana faha 7 no niatombohan'ny afo izay niitatra tamina birao efatra moa izany no tena may fa noho ireo ataoko hoe entona sy hamafisan'ny hafanana dia tratra daholo ihany hatreo amin'ny hoe birao any amin'ny 10 any izany no azo lazaina hoe tratran'ny afo izany an, tratran'ny firehetana fa ny efatra moa izany no tena may tanteraka tao amin'ilay izy fa. Rihana misy ny fitaleavana. Misy service maromaro ao fa ny direction générale ny intérieur moa izany no azo lazaina hoe direction générale ao amin'io rihana io an, dia misy service maromaro an, misy ny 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 ao amin'ny resaka gestion ny resaka armement sy ny inona izy teo ny sécurité an, izay izany no tena hoe voakiditry ny afo tao izany. Ny birao birao biraom-panjakana io taratasy daholo ny kirakiraina ao ary anisan'ny tena hoe nampalaky raha hitanareo ilay izy teo an, ny misy rideau dia ilay rideau mirehatra dia ilay dossier rehetra rehetra mirehatra dia malaky be ilay fandehanan'ilay afo izany. Akory zegny ataonareo agnano le fagnadihadiagna? Cinq dix minutes après raha iny rehetry fa feno mpagnano gazety ary ary nagnontany DGPN hoe misy eo amin'ny efatra eo olona any ambony rihana. Nefa nanao monsieur ministre mivolagna hoe sy le commandant ny pompier hoe ah polisy araiky nandeha nizaha ni surveiller tagnabo tagny hoe baka eny boan'ny môtro ino antony niboian'ny môtro ny biafiny jiaby le fenetre. Polisy araiky. Nefa ny tato mivolagna hoe olo efatra ny DGPN. Anano courager les bras za hitandregny hoe ino réaction nareo peuple malagasy amy raha karaha zegny. Fa magnino anareo mavandy amy vahoaka? Io ne tsy vao niany anareo mpitondra fanjakagna mifandimby teo mavandy amy vahoaka io e! Olo 10 matin'ny cyclone e ataonareo telo. Olo 100 matin'ny covid 19 eo ataonareo 10. Jusqu'ambiagna anareo hagnano raha karaha zegny. Ary teo anao monsieur ministre ny intérieur nivolagna hoe. DGI ny tegnanay tanteraka, Direction Générale de l'Intérieur. Haiko etage io haiko. Fôtony zahay mbola tamy faritany za matetiky mandeha mission ao. Estomac, coeur, foie, cerveau ny province ny DGI, Direction Générale Intérieur. Ary anao teo nivolagna, ny taratasin'ny armement jiaby ao. Atsika koa mizaha le journal amizay baka hivadika amizay tsika amle journal nalefan'ny mpagnano gazety sy ny mpaka sary tamle etage nay izy koa fa anaty motro. Non mais mafy zalahy fanjakagna antsika ty, mafy, tsy ny président no mafy. Igny tsisy idiran'ny président fa anareo agnatin'ny membre ny gouvernement sy ny forongony efa namivolagniny teto hoe zahay tsy mila an'i Rajoelina sy Ravatomanga sy ny forongony reo jiaby namenareo place. Atsika koa zahavanareo journal tsy haiko nareo na mba mizaka raha za a. Parce que nataoko retour revient revient plusieurs fois le journal na tamin'ny mbs na tamin'ny ino real TV na tamin'ny TV plus jiaby zay nagnaboaka igny à Madagascar nizahako le video za tafitokiky tsy le tragno dossier men nampitokiky zaho. Fa le image raha nizahako tagnatin'ny raha io nampitokiky za. Imaginez-nareo tragno rehetra. Dossier jiaby nay ozy izy. Anareo amizay boka mizahava video ny journaliste isaka television jiaby nagnano raha io. Sezin'ny bureau mpanjakagna regny agnabo azy ndrindra nareo ao amin'ny interieur. Ô tsisy sezy vy. Mavandy e! Ô tsisy sezy vy. Zahavanareo video journaliste jiaby nagnaboaka raha io ay. Sezy cuir, sezy roulette karaha nakaty. Sezy regny tsy may! Non! Sezy regny tsisy nay. Ô mbola misy la table nickel, plat. Dossier amizay ambany tadiavy par couleur jaune, bleu, rouge, grenat tsy haiko, chemise. Mba imaginer-nareo koa, mba imaginer-nareo amizay baka. Comment ça se fait-il mihoatry ny joalajoala, rideau ny rehetra ho anao monsieur le ministre. Eh! Za zao koa ngô rideau nakah io monsieur le ministre. Ah! Aza hivolagna nareo ke hoe ah sezinakah jiaby tsy hirehetra. Mirehetry sezinakah jiaby. Canapé nakah jiaby mbo may. Fa ny tsika rideau mirehetra. Dossier jiaby may par terre. Non sezy tsy may. Latabra mbola misy latabra mitsangana. Oh ry zalahy. Sa sezy regny anti feu. Anti flamme. Latabra tsy may regny anti flamme. Ah misy jery moa ohatry Madagascar tsy mamory sezy. Mba mba zay enta mandafo sezy igny a Madagascar fa zay ndivanga ataony antragnonay baka tragnonay mirehitra sezinay tsy may. Mba imaginenareo vahoaka koa. DGPN volana nagnambara tamin'ny mpagnano gazety hoe olo efatra eo mbola any ambony rihana. Nefa ny ato minisitry ny intérieur mivolana fa hoe aa polisy tokagna tagny. Aia ny marigny e? Aia ny marigny e? Seize cuir tsy may azon'ny môtro? Ah bon mais non! Oh! Ambaranareo zay eh abako aby ry mpitondra fanjakana aia tany mandafo sezy karaha io fa zay hivanga nde milliard vidinay baka tragnonay am sezinay tsy may. Zegny mahagaga. Tragno inona e? Nirefy. Misy étagère anie ao amin'io bureau aby reo e. Misy étagère métallique bureau sasany, monsieur le ministre. Misy arrangeur, misy arrangement regny ao. Comment ça se fait-il dossier jiaby miparitaka par terre? Tadiavina, nirehitra, voarano. Fa tsy tagnampy tegny reo nirehitra. Tsy haiko. Mitandregny le expert andeha hagnano expertise nany izy. Atsika hizaha ino raha andeha volagnindreo. Fa sary regny tsisy mavandy e. Igny tsy zoky be, igny tsy Joachim, igny tsy Fabre, Mndrahoma, Luc Hervé, Ranabavy Beriziky. Tsisy zay hay nangala sary io fa mpagnano gazety. Ary tsisy montage regny. Mais comment ça se fait-il navokaraigny le raha? Covid 19 nareo nagnano cinéma nareo tsy mahazo miboaka olo aniandra parce que le virus mandeha aliniandra marandraigny zao koa nareo andeha hagnano cinéma koa fa hoe môtro nandehitry rideau nandehitry tsy haiko nino tsy haiko nino. Taratasy jiaby atera nay fa seza tsy may e! Ah misy jery reo seza reo e! Misy jery sezin'ny fanjakana aminay Madagascar agny tsy may mirehitry tanàna nefa ny cuir misy tissu misy tissu reo io tsy indraiky tsy indroe anie nanongana eto e! Tsy ny telo tsy ny efatra anie fandehanany amin'io bureau ny intérieur io, monsieur le ministre e! Za tsy mi-accuser anao, tsy koa ataonao ah zoko be toujours mivolagna zany, non! Fa mba imaginez, monsieur le ministre, seize roulette amy bureau jiaby tao tsisy nirety, misy table ohatry nirety. Fa dossier fony ndraiky rideau, point basta. Non mais attends, attends, miracle. Donc zegny hoe zegny le volaniko hoe agny amy septième ciel fonay. Mais oui, septième ciel nay. Ary ty koa le grave. Za tsy ambigny Ino misokatra fagnadihadiagna nareo tsary ny fody io. Azovy diso izy io amizay. Telo boka nareo nivolagna samby hafa teo. DGPN nivolagna tamy journaliste hoe olo efatra agnabo agny. Azovy aby reo olo efatra tagnabo tagny. Nandeha ia reo olo efatra tavela tagnabo tagny. Nino andro diandreo nandeha tao andro tsy fiasagna. Araiky zay, monsieur le ministre. Polisy tagnabo tagny. Fa firy n'olo nandeha tagny zay le polisy? Izy koa zay nisy hoe efatra tagnabo tagny raha io fandresy donc zay fahadimy ny polisy? Na hoe aia le olo efatra koa fahadimy ny polisy tagnabo tagny nandeha zany rehetra? Fôtony polisy tambany taty ho anareo nahita raha fa mitsemboko. Dikan'izay tsy niginjotso reo efatra tagnabo tagny. Cinquième n'olo nanonga tagny zegny le zalahy polisy ty nandeha eo parce le olo efatra tagny. Kirengo. Lavenona! Na ino tsy volaninareo koa ne. Question mipetraka aby zegny, hay hay jiaby zegny, fa ty amizay le andesiko magnadihady. Mba tiako koa nareo vahoaka magnambara le adihadinakahy zegny hoe diso eritreritrinakahy sa marigny, tsy forceko anareo. Hoe dossier bien rangé zalahy, tragnonay par terre, ary izy amizegny? Marigny, eto ndraiky za pour anareo, hoe na avy amy lerany le pompier, le dossier mbola hita couleur ny chemise, fa karakory natao raha regny amy rangement nany ary à terre? Question edy zay, monsieur le ministre e! Sa hoe le rano pression ny rano nalefan'ny pompier niparitaka à terre le dossier nilatra tagnabony? Peut-être, ho za. Fa aminakahy bizarre, c'est vraiment bizarre. Sezy regny tsisy hitanao trace ny eka mba nisy nay jiaby. Non, nickel. Non mais atsika karakory ataontsika magnadignady anareo zao ndeha hagnano fagnadiadiana misokatra. Ino amizay question apetraka anareo? Ino amizay raha ndeha volagninareo amy vahoaka am par rapport raha nambaran'ny DGPN ndraiky raha naboakan'ny journaliste teo igny? Olo efatra tagnabo tagny. Nandeha ia, azovy, nagnino tagny? Sa reo polisy jiaby teo nanonga tagnabo tagny koa ho anareo aminakahy? Na ho anareo ho anareo aminay vahoaka? DGPN anie tsy nivolagna hoe polisy efatra ambony agny fa izy nivolagna nazava volagna journaliste io hoe olo efatra agnabo agny. Tafara aminay hoe ah misy polisy araiky tany nandeha nizaha le entogno koa fa commence mantsigny may. Donc matoa nisy olo efatra tagnabo tagny oh raha. Tondro mahitsy aren-draha, menimeny tsy mavandy. Abokeo le mampitokiky DGI intérieur mirefy Jusqu'à niany tsisy koragna ny gouvernement. Tsisy. Parce que dimanche Ambla ohatriniky mais efa mare lundi koa mandiniky zegny eh. Non mais attends. Tranquille anareo zio. Fotony dinay raha jiaby ke. Ino amizay raha mara andeha takitsika lakôty. Raha takitsika lakôty anie décentralisation, dossier décentralisation io amy septième étage io, DGIO. Nefa ndroboka zegny eto amizay tsika bara. Tsindrany Ravalomanana amizay tsika eto. Misy ajery e. Naka zay fo raha volaniko amitsika malagasy, indrindra tsika côte, misy ajery amizay eto. Zegny nangalako le hiran'ny zokilahy JB igny. Atsika maizandreo gateau misy fatsiky. Parce que reo mitôrogno MMF. Zegny ne volagniny hira igny. Matoky masy te fantatra. MMF. Ino raha ndeha volagninareo am fagnadihadiagna zao? Nisy court circuit? Sa nisy tsy naty tsara le môtron'ny cigarette de na cendrier ao ma cendrier kakazo ya mety parce que tsika misy palissandre mety cendrier palissandre na mety cendrier plastique ny gauloise taloha regny de nay le plastique karaha ataon'olo an-tragno magnoro magnoro tragno le mandrehitry labozia tafandry mahazo tatabra oh nay tragno on sait pas ça arrive. Nakà question apetrako fô aminareo zay gouvernement mifanodimby ho avy eo, mbiagna manareo voly amy vandinareo ty. Abôkeo amizay hitanareo mihitsy hoe Misy fitohizany le raha. 2 jours tsy haiko 3 jours avant an'igny, taia premier ministre? Ta Tamatave. Premier ministre ta Tamatave nivolagna hoe ho apetraka ary tsy maintsy ho apetraka ny hetahetan'ny vahoaka ny décentralisation. 2 jours tsy haiko 3 jours après mai intérieur comme par hasard. Koa nisy olo mitaky décentralisation budget provinciaux etat federal zay tsisy karaha zay zanakan'i Diego ndraiky Toliara ndray Toliara zao fa mafana angigny fa zay Diego tsy angigny ary tsy voly koa tsy apetraka anareo etat federal apita ataova ordonnance karaha nataony Ramanantsoa nagnano le décret. 073 015 073 014 foagna igny, apitaly État fédéral ny décentralisation, fa zay tsy andeha kadalenareo deux tiers ny Tananarivo, un tiers ny lakoaty oh. Anareo koa karaha olo voaozo mavandy. Aleo anie tandriasantsika volagna amin'ny premier ministre Tata Matavy. Mazava volagnan'olobe igny. Mazava. Miaraka mitandregny antsika jiaby. Hitanareo amin'ny fahatongavana izao zay zany tsy tia le centralisme, tsy tia centralisme. De le lalàna 2014 momba ny décentralisation iny an, de amin'izay fotoana omena anay eto de ataonay ny application-ny. Avelao ny faritra hitantana ny fananany. Zay de hiady amin'izany. Apetrao io, rehefa napetraka ny lalàna dia natao ho hajaina, fifanajana, manaja lalàna. Andao atao dia hajao ireo commune mba hahazo ny ristourne ny fanananao aminy. Fa maninona ny giazina ary tsy mety. Zay. Izany an, dia hitanareo amin'ny fahatongavana izao, izay izany tsy tia le centralisme, tsy tia centralisme. Dia le lalàna 2014 momba ny décentralisation iny an, dia amin'izay fotoana omena anay eto, dia ataonay ny application-ny. Avelao ny faritra hitantana ny fananany. Izay dia hiady amin'izany. Apetrao io, rehefa napetraka ny lalàna dia natao ho hajaina, fifanajana, manaja lalàna. Andao atao dia hajao ireo commune mba hahazo ny ristourne ny fanananao aminy. Fa maninona giazina ary tsy mety. Zay. Premier ministre Hery Tsalama Andriamasy Rajaonarivelo magnazava igny. Apetraha décentralisation. Tsy haiko, bôkô za tsy tia hay na par hypocrite nivolagnany izy igny na tegna réel fa premier ministre olobe anao e, aoka hitana ny volagnanao hoe. Main reo tsy tia centralisme io. Tsara vavako raha ty. Hiambigny za boka ambiagna reo ampetraka le décentralisation budget provinciaux. Premier ministre, za tsy ampivolagna anao fa izy koa zalahy tsy miboaka ordonnance décret ny raha io, ho avy aminao ny trambo. Satria DGI intérieur fa may. Ary za sur 100% na président Michael na anao premier ministre managna io dossier io. Même may araiky amin'ny intérieur. Aleo ataontsika hoe mai araiky amin'ny intérieur, managna io anao monsieur le premier ministre. Aza lotovinareo, aza ataonareo cinéma andemezanareo gâteau misy fatsiky président nay fa zo tianay ary tohananay. Miaraka maty aminay vahoaka izy. Resaka décentralisation, Etat fédéral. Koa nisy province nitaky io rango hela tsisy karaha zay Diego ary mbola takine mbola tsanganane mandraka ny maty décentralisation Etat fédéral namonoanareo ray aman-dreninay namonoanareo zanakanay havanay asidinay tam fotoagn'androny ziska niany fakomoaliben'ny Antimahory 2025 mbola namonoanareo jeune ny fitakianay Etat federal decentralisation. Fa magnino tsy apetraka? Atao kobaka am-bava. Hmm? Apetraha. Hmm? Anareo karaha volo isaka semaine gouvernement ndraiky ny conseil des ministres pourquoi tsy ataonareo hoe lany ary nikena amin'ny tsy lalàgna tatatatata ny fagnapitrahagna ny décentralisation manomboka izao ty ny faritry mitondra ny volany. Ny préfecture mitondra ny volandreo. Fa ino raha andraisanareo? Iny raha ny rehetra iny. Parce que ataonareo reo mitomba raha jiaby. Bobominareo toaka ndraiky hanigny zay fitetezanareo paty zay bôkô ravoravo fa digna nefa e décentralisation igny anie agny e. Io ne raha volagninay isan'andra eto. Union fait la force. Za, Fabre, Joachim, Luc Hervé, Ndaoma, Ranabavy Berziky. Tsy zay aiza raiky hiady zo hiadagna amizao fa tsika jiaby. Ino tsy mampitsangagna atsika e? Miambigny ny ino? Atsika fa vonendroa san'andra, reo bôko mivolagna fa hoe ha mitarika adim-poko. Tribalisme, mitarika adim-poto raha jiaby rôrônareo môtro. Azovy ny mitarika adim-poko amizegny? Ny mpagnôry môtro sa zay mitaky? Samy baccalauréat za ma. Samy mahay taratasy fa aza badoigna zahay. Atsika lakoa ty. Ino raha tsy nataon'ireo olo reto atsika nino? Heureusement tsika fito fahignana. Biby fito loha, tsy haindreo boka biby fito loha io. Tsy haindreo hoe atsika lakôty anie fito fahignana e. Nitsaka reko tagnatin'ny archive-n'ny clé USB nakà igny hiran'i JB igny. Mazava hira igny namenareo gateau misy fatsiky baka zay bouillie ndray giaka rano tsy afaka quelle heure koa aleo vonoa koa vonoa koa zany i zandry fabre vonoa koa joakim vonoa zokibe karaha nataonareo namono kotity ndraiky kobesy. Ndraiky reo zandriny 2025 regny allo vonoa spécialité nareo anie mamono olo e nefa ndraiky ary magnano fitsaram-bahoaka nareo jiaby babababababa tsy ekena amy lalàgna tsy ekena amity fa nareo mamono olo mitaky vonenareo regny nisy lay nisy tribunal ny vita tribunal ny kobesy ny vita tribunal ny kotity ny vita tribunal reo zandry 2025 regny jusqu'à niany Vao misokatra fagnadihadiagna tsary ny fody nefa le zandary mitifitra mirenireny agny boloangana. Aza badoegna zay zalah. Cap Diego zay mitsinjo jiaby. Tsy adala zoky laza Ezeb nivolagna igny. Faritany navianay Diego Serez Cap Diego zay mitsinjo jiaby. Karaha ataonareo manonga ary am rova manjaka miadagna ary anareo mitsinjo Tananarivo karaha zay koa ataonay manonga Cap Diego zay mitsinjo Diego jiaby. Fa tsika kaza mifagnabaribary. Grave. Deux jours nivolagna am premier ministre raha io ta Tamatave ato mai. Soa ihany, isaorako anao monsieur le premier ministre nivolagna raha iny fa izy iny koa tsy niboaka, zay iny vangoendreo donakation teto hatragno iny ene court circuit parce que parce que parce que nisy appareil tsy nivonendry sasany reo niasa tao no tam oh le petit canard ils vont le petit canard hum hiambigny fagnadihadianareo baka zahay telo anareo nivolagna DGPIN DGPN journaliste Minisitry ny intérieur. Fagnaraho anareo fa io tsy voneko. Bôkô io tsy maintsy garder comme il faut. Karaha ataoko ny garde raharaha nataon'i Ravalomanana tamin'ny 2002, nampiodiody mpampandry tany ndraiky sy ny forongony taminay tagny, za managna video an'igny, za ni-filmer raha jiaby. Jusque agnaran-dreo général telo. Rango Antananarivo nitondra mpampandry tany niditra amin'ny Asamborano à 19 heures 15. Marandraigny dorodobe nandeha, Mbilobe, jusqu'à croisement CSI mifampitifitra Antsipaty. Navy. En croisement sesa anonga bily magodra eo les trois généraux nizara telo. Araiky nanonga nagnaraka lalabe, araiky nagnano lalagna antignana io ambongony ambily magodra io nitondra mpampandry tany, araiky nandalo baka amin'ny ilany andrefa ato mi-cercler ndreo tagnabo tao ry Abdon sy ny forongony, antsipaty amizay navy tagnabo tao. Tokito fa loso. Tandremo fa anagnako video ary tsy amiako. Andra raiky izy mbô ataoko velon-tegnanakà koa alafiko amin'ny TV 5 monde ndraiky télévision andafy eto jiaby koa mivanga lafo fa io tsy amiako anareo. Za tsy ara-mavozo na vonenareo midira aminakà io baka. Maty ho an'ny tanindrazagna za. Fa za tsy mamono vahoaka ho an'ny tanindrazagna. Telo résumé roa re, haiko jiaby agnaran-dreo. Bôkô reo telo mahay za loatra parce que za tagnatin'ny cha agnatin'ny blindé nandesindreo igny. Misy loka hely zegny. Caméra anakah personnel, tsy caméra-mpanjakana. Baka amy loka hely igny za mi-vision raha jiaby pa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 . Jusqu'à zay miditra Rachar ndraiky navy amin'ny hotel de ville teo anagnako ndray vonenareo za fa tsy amiako donc aza kadalegna zehe ah io akajiko karaha fa hihinana ankandolo havako za ndray vonendreo io tsy ho hitandreo ooh ndray roandreo ataondreo iny tragno misy za fa io tsy ho hitandreo bôka io tsisy olo mahay tany misy io koa tsy za ndraiky zagnahary ndraiky raja ke eto Alevanareo honogno amizay baka. Voalohany zay nagnaboaka le conservation conservation ny Tsadita fa sahoboabo arô e. Na premier ministre ta Tamatave nivolagna apetraka ary atao action ny décentralisation. 2 jours après ny roandroy intérieur. Bravo, ah mafy anareo ka. Mafy anareo e. Mafy anareo zalahy. Ary ny mampa mampatokiky io ne volaniko aminao zandriko Gasikara za fa malaigna anognona agnaranao. Soloa agnaranao fa anao magnala baraka le hoe Gasikara. Anao ministre ny communication, porte parole ny présidence, tsy ary niasa-peo anao jusqu'à niany. Fa anao nanjary ministre ny fitsaragna, olo magnoro olo agny akôtsôtsôro agny, anao mitsangana. Ha! Zahavanareo amizay e! Premier ministre ta Tamatave. Interieur anay. Samby hafa reo vola. Alohan'ny premier ministre nandeha Tamatave iny raha nisy. Fanirisoa sy ny forongony nilingilingy nandeha Maurice. Za teto fa ny vola. Misy raha fo ambadikin'igny agny. Tsy possible. Nagnino tsy ministère ny affaires étrangères no mandeha agny? Mamie Christine Razanamahasoa anie mahay lalàgna plus que anao Fanirisoa e! Na hoe minisitry ny fitsaragna ara anao, izy sady mpahay lalàgna no minisitry ny affaires étrangères. Nino izy tsy nandeha? Fa anareo sy sy ny kokolokonareo jiaby, sy ny tsikokonareo jiaby, taranaka Zanaka zafin'i Ravatomanga sy Rajojo nandeha Maurice. Za fa nivola eh mitandrignesa raha nareo volagno fa misy raha hipoko amintsika io. Voilà izy akeo izy iny tsy mikoafy. Voilà izy io. Ino koa raha andeha volagninareo zao? Hamorogno n'ino? Hivolagna n'ino? Tampoko reo navy Maurice raha mameky ro tsy maintsy mody Madagascar Ravatomanga ah ministre fitsarana fanontaniana apetrako aminao anao mbola nianatra lalàgna io Fanirisoa Ernaivo. Adinanareo raha nataonareo Paul Rafanohara. Teratany frantsay anie igny e! Igny tsy nangataka nationalité fa igny vrai français karaza. Tseniky teraka Paul Rafanohara izy fa vazaha. Ni accuser-nareo izy fa hoe andeha hagnano coup d'etat hagnadoso fofok'aigniny Razozo. Anareo nisy preuve? Tsisy preuve. Haihainareo. Nigadrenareo izy. Vadiny izy sy ny forongony. Nangataka la France hoe ampodiana aminay aty fa aty izy magnefa gadranazy. Est ce que nareo nisy nitsanga hoe fa ndao fa amiagna la France en France izy magnefa gadranazy? Non, tsy nataonareo. Fa magnino araiky ty nareo milingilingy ny gadra? Parce que nareo taranaka anazy. Boaka ny marigny e! Mazava! Nagnino tsy ambela Non mais attends, Fanirisoa Ernaivo ao! Normal amizay anao vangoe Fleury doky! Pa! Pa! Félicitations Fleury Rakotomalala. Tsy voasitrikinao le raha tsy tokony aboaka Fanirisoa Ernaivo, minisitry ny fitsarana. Zay heta ty nefa nay eh! Andeha agny igny, andeha hagnano cinéma. Izy io. Izy io. Fa nambaranay dès le début. Andeha hagnano cinéma igny aho zay. I koa igny actrice, igny le kahiko hoe Angelina Jolie. Ino film ataon'i Angelina Jolie zahavanareo amin'ny Google na amin'ny YouTube. Tomb Raider. Fanirisoa Ernaivo, Tomb Raider ataoko agnaranao manomboky ny any. Raha ohatra anao ministry ny fitsaragna madio, marina, raha maloto jiaby ataony à Madagascar ao ataova fitsaragna. Ataova percussion. Tany jiaby nalaindreo jiaby Leong. Ny tsy anamboaranao Leong anie olonazy e. Patrick italien lah regny olonazy e. Reo jiaby amin'ny Ambariobe ao olon Ravatomanga. Ny tsy anamboaranao roro. Sa hoe nandeha Maurice nareo nilangalanga volamena. Zeboka fataonareo zao io. Koa fa andeha agnaraha ivelany any bolongam-bolamena andesiny, ambarà zeboka ny marigny. Ino mampamekimeky anareo hitondra izy hody ambilazy magnefa trosa anany ô. Indeha izy ta Madagascar tsy voasambotrinareo ke. Anareo tokony mi-remercier Mauricien navita nagnano blocage raha jiaby. Fa tsy eo nareo miravaka nifiny tsy namono voay. Andeha mipody zo agny, andeha hamono vahoaka malagasy koa, hanampy vava vahoaka malagasy, c'est ça que vous voulez? Rentre chez vous et laisse les autres faire son travail, c'est pas votre travail. Raha jiaby zegny fa ombombo, ary tsy vitan'izegny koa alefanareo eto amizay le grave. Mbola ila mbola i Tom Raider fo kabaro eto. Ino raha misy? Madame Tom Raider Fanirisoa. Tsy anao lingilingy. Wawawawawawa. Ary ino mandat d'arrêt international Rajojo. Koriky. Na ino anareo zao tsisy araiky masaky mivolagna Razozo nandeha nizaha mpanjaka lahy igny amin'ny agnaran'ny Malagasy. Akory? Azovy aminareo nasaky ny vola? Tsisy. Parce que anareo jiaby complice, voleza ndraiky cinéma. Za teto anie efa nivolagna. Sadec koa fa lingilingy baka tagny navy za fa mbo eh navy ry sadika. Misy raha mivadika eto ambony ambany. Voilà, za tsy moasa, za koa moasa za nampagnarivo tegnanakahy tsendriky. Fa raha fa mantsy ny fareniko, anareo samby anareo fo nerignesako raha e. Anareo samby anareo fo fa moriky tegna. Za koa fa nahita sadec navy za fa naregny hoe ah zoky be. Karaha zegny raha ty ato e. Voilà izy. Nody sadec reo navy akory. Tsy nandeha Rajoelina nandeha tary. Akory, azovy aminareo amizay masaky mivola. Sa Rajoelina nandeha tagny igny nizaha mpanjaka lahy igny amin'ny agnaran'i la France? Je ne crois pas. Amin'ny agnaran'ny Malagasy. Dikan'izegny, Madagascar misy président aroy. Araiky président par la France, araiky président par Fagnovagna. Somendreto raha tsy mangiaka an'i Rajoelina ndraiky Ravatomanga domy amizay tsika gauche à droite interieur androendro baka tsika mangigny ha tsy haiko fa haihatsy tsy havagnana e ke zegny izy ry havako aby samby atsika mandiniky mizaha raha ataondr'olo aby reto fa grave raha mahazo atsika io. Tegna grave. Ke eto hafatrako ampelako aminao farany monsieur le président Michael, aza hoanigny le gâteau misy fatsiky. Miariva lalagna anao ndraiky rô io président fa rô io tsisy marigny fa hypocrite, ny hamono anao, ny handrobaka anao, ny hampiady anao amy vahoaka malagasy ny tiandreo atao. Non, afaka ambelako aminao zay monsieur le président. Niboaka boka izy io président. Atsika zao izaho koa la semaine io ino koa cinéma andeha tonga eo. Zavatsika koa io semaine io cinéma andeha tonga eo. Ary zay koa miambigny. Après firy ans? Amy 2060 sa amy 2030? Le fagnadihadiagna vao hifody lakile fa izao boka nibiagna lakile fagnadihadiagna. Ndraiky niany atsika tsisy naregny taia moa lakile ny HCC. Azovy nagnary lakile ny HCC. Tsisy regnitsika. Ndraiky niany atsika tsisy naregny suite-ny. Raha mandalo jiaby. Fa fagnadihadiagna biagna fo. Za koa fa nahita sadec le sadika la regny nandeha namangy bomba tam prison, nandeha namangy Masiny Marie Sahondra Michel, eh volaniko misy raha ambadiky. Nagnino reo tsy nandeha namangy sareraka? Ary magnino sareraka tsy aboaka? Gadra politika anie regny e. Maro ny gadra politique nataon'i Rajoelina sy Ravatomanga ao, nagnino tsy aboakanareo? Ary nagnino tsy nivangindreo? Fa reo namangy uniquement Masimbavy Marie Sahondra Michel, Masindahy Bomba Richard. Le sadika zegny. Reo bôkô rôsa. Reo navy agnaleo fa Rajojo. Tu es encore valable, ndao mamangy ampanjaka lahy ry. Loso izy. Am bogosite. Non. Eh, politique nareo ova hafa tsy manjary eh. Anareo lingilingy miala baka antany nisy anareo tatatatata kofa rongagna rajojo. Ambaranay piso anareo igny kaiky jabady. Magnano veloma antsika jiaby. Ambava homagna pô mietritry. Zahavanareo volaniko raha jiaby agny. Alevanareo ono baka nagnino seza tsy may, latabra tsy may, nefa ny papier fo may. Hiambigny fagnadihadiana antsika. Bon après midi et bon dimanche antsika jiaby. Mamerigny aminao za zandriko Fabre, ho ela velogno anao zandriko, ho tratran'ny zato taogno, nitarimignanao, nanambady, nitarimy, ary anao mbo ho tariminy zafizafizafi koa. Ciao, bye.